Eto ambozontany fianaratsoa tsika izao eo anoloan'ny katedraly anaramasin'i Jesosy. Ty tokotany ity misy tantara ary matoa vokarina ireo razambe milevina amin'ity tokotany ity ambanina croix ka afindra amin'ny sanctuaire eo ambadika eo. Misy atiny, ny atiny dia ity tamin'ny taona raiky amin'ny fitopolo sy valonjato sy arivo tonga teto avy any Antananarivo mon père Finas taritiny Pierre Tsimba mpampianatra zay nanakavana teto fianaratsoa tamin'izany andro zany. Ary Pierre Tsimba no milanja ny entiny mon père Finas dia nampiditrasy teto tanàna ary nipetra teto amin'ny haviny teto tanàna Pierre Finas tamin'ny voalohany anilan'ny fiangonana protestanta ambaravolo zao. Dia tsy nahazo anarana mpivavaka zany mon père Finas nanao hiany anteraka saika anteraka korotana tamin'ny fiangonana protestanta kaiteo dia tapa-kevitra zany ireo fa aniraka ny Pierre Tsimba hiverina ny ataregondrainy tonga taratasy ampandalovina ny Victoria Solonarivo homena ny prime ministre Raimonarivony azahoana tokontany, azahoan'ny missiona katolika tokontany. Tsy nangataka lalany ireo fa tokontany nangatahana. Vetivety dia nivaly io taratasy io dia niveriny hiraka dia nivolana novambra zany dia nazahoana alalana hoe irefy andrefy tokontany zany missiona. Dia ity tokontany ambozontany ity no azony tamin'izay. Ny daty nazahoana azy 8 desambra 1770 fetin'ny masiny maria zay mitovy daty amin'ny nazahoana ny andohalany Antananarivo. Dia Pierre Tsimba moko nazahoana ity tokontany ity ka rariny sy hiziny raha mba nalaina tamin'ny fasana nisy azy eto Marana zany izy. Izy mivady tamin'ny taona 5 sy 8 arivo dia monseigneur tsika ity no mba nanapa-kevitra tamin'izay fa avadika dia afindra anaovana fasana eo ambany la croix ambanyity calvaire be ity zay mbola misy azy izao za maraindzao. Dia eo izy mivady no nafindra tamin'ny 13 sy 14 septambra 2005 fetin'ny la croix masina tamin'izay dia natao ao izy mivady. Nefa hoy monseigneur tamin'izay dia fasavonjay maika no avataontsika izao fa mbola ho amboarina ny tsaratsara keto koa mivavaka tosaso tsika fa amin'ny andro androany sy ny apeso afindratoeriny dia akavana amin'ireo eveka tonga nyity fiangonana ity hitolambarony izy mivady dia atao ambadikaeto. Dia zao efa misy mamaky fasana zao zao marainzao monseigneur eo ny fianakaviana satria mbola misy fianakavianany tompoko vavany fimbanjanolo eo ny fianakaviany ny monseigneur tompoko la monseigneur Gilbert Manantoana nyrahalahy ny nanabavana tombety zao hanao an'izao fomba eto ambozontany zao nyraliana oa ho soa sara ny arabaintsika rehetra nahazo miandro. Ie, somary iverenantsika kely ny hoe namakilainy finoana taty nanahoana ny tantara tena hoe nandresendry Pierre Ratsimba lahatra ny olona sy hoe ny tomboany roborobony finoana taty. Dia rehefa maty koa izy nyfindrafindra fasana imbetsaka eo ihany koa ny fifandraisany tamin'ireo olo-tsambatra reo. Eka, be diabe ny tantara tantarainy amin'izay a tena be diabe bavakio ny boky efa nysoratantsika fa le boky amin'ny vokarin'ny librairie fille de saint Paul Antananarivo zany tamin'ny volana avril teo io no mitantarazy tanteraka zany. Dia Pierre Tsimba teto tsy naharitra izy tamin'izany andro zany iverina Antananarivo dia mbola nampianatra tany master Jeff andohaly dia avy eo dia mahamasina fa tamin'ny 5 sy 7 arivo no nahasoina mba hampiofana tanora sy mpivady ho katekista sy mpampianatra teto Tsimba. Dia tokoa izy dia tonga izy tamin'izay dia tamin'izay noteraka ny école normale atao hoe école normale katekiste foibe zay ianandriamboasarin'izao fotoana izao. Izy no école normale ny katekiste voalohany indrindra erany afrika no nitranainy indrindra mandrakiro. Dia Pierre Tsimba nanorina azy miaraka amin'ny mon père tamin'izay Père Vigo. Dia 40 taona izy nitondra an'io école io ta anatin'izay ny fanenjehany nandroanany missionnaire. Rehefa tsy nisy misionera intsony nikatona sady nagera ny ankamaroan'ny fiangonana teto Atsimo
tsy navela hivavaka intsony tato aloha tany Antananarivo moa mbola nanana victoire Chomonarivo dia mbola velo taty dia niafiny tena niafiny tanteraka maro ny voaterin'andositra nanova anarana nigadra mpiarasimy saiky ny tapahandoha rehefa saika ho an'ny fort dauphin hoe homiramila atao zay tsy iverenany nilefy nandositra izy androaly izy mivady namonjy victoire Chomonarivo any Antananarivo afaka niverina teto nanao fiangona miafiny tao an-trany ao andranomalahelo tao enimbolana nisy sekoly teo nisy komity teo tsikelikely dia niseho ary efa niverenany mompera tamin'ny volana mai juin de 1886 nisokatra tampoka dia sy ampyra hivolana dia efa fitopolo nisy fiangona sy sekoly nisokatra ary mpianatra anarivo mihizy zay niafina tanatiny telo tao dia nitonotony tantara nanangana rafitra mpiadidy sy ny sisy eo be dia be nzavatra niara-miasa tamin'ny mompera du bois nanao le dictionnaire besile eo nanao le monographie ny besile eo farany dia maty any izy tratry ny lagripe dia maty alohany ny zanany ambatem dia frerafringa i frerafringa no sambatra mpiaratsimy nanao batemianazy nampanao batemianazy nampianatra azy tao mamasina nampanao batemianazy ary mbola izy nandevinazy teto satria rehefa trasy ny raharany vvs rafringa dia nafindra ho aty fianaratsomba nalavirina Antananarivo izy dia maty trasiny lagripe tety tamin'ny volana mai rafringa dia nalevina amin'ny fasan'ny missionna vonjemaky dia riatapodikanjasoa misy nysangambaton'ny rafringa sy ny ireo olotsambatra rehetra amin'izao afaka ray volana maty koa mpiaratsiny nalevy mangingina satria sy navelan'ny fanjakany hisy ivoriana avoriana intsony tamin'izay nalamaisa azy natao amin'ny fomba mangina dia tany zany rehefa nanao fahasambatony misy olo ka nafindra ery ambany ambatomena ny razana rehetra teo dia mpiaratsimy tsy nafindra satria mbola teo nyvady aman-janany nanangana nitaiza manko sy nanangana zaza mifanjakany dia mbola nizafiny tamin'izay dia farany dia nafindra any marana miaraka amle missionnaira araka ny fangatahany hoe sy maisy miaraka amin'ny missionnaira satria nanoloteny ho an'ny missiona izy mivady fa sy ho amin'ny fianakaviana dia raha matovadiny izy efa antitra be tamin'izay ena mvalipolo tao no nanapaka efa hoe any marano nanaovana azy dia anilan'ny perbezi molotsambatra dia miaraka amin'ireo marary sy masera ary di monpèrepère sy frère mikarakara ny marary ny marary hotra oka de tany faraky asaika tavela tany rehefa maty valatiny dia anyko milevina izy mazava loatra tamin'ny roa amin'ny dimapolo mbola teo ny vavolombelona hita masy ny tantara taminay dia rehefa hitany ray hoe sy mety hoe raha tavelany dia saika sysaroa dia hoe mansenerantsika afindra eto atoerana zany dia tamin'ny 2005 efa tiany lacroix masina nafindra amin'ity tokotany ity izy mivady na famadinana be mihitsy tamin'izay famadiny mozika ny tanàna vahoaka anarivo maro tena vahoaka fa ninilahitra hatany marany zany hirahira tato am-piangonana nyrasina aliny amanontolo hira zafindraony lamesy firy zany dia niapiso ariva kabary de tsy leo nametra anazy teo dia inga mpiaratsimba zafy tokony anarana hiany lehibeny amindemika mbola hanao kabary andro atserapiso ihany nany kabary teto ampandevena anazy teo natao tamin'ny fasana ity amin'ny zavatra tahaka an'izao ianao fa nanoratra boky mety misy eritreritra ihany keo ve hanao azy ireo olotsambatra e sovanao ia moka efa nanao tantarany botovasoany voipena de tody soran'andriamanitra zay hitatsika tamin'ny 15 avril teo ny malo olotsambatra azy zao ny anympiaratsimba efa talohana navoaka ny fikaroa satria fa roapolo tao mahery natomboka tamin'ny 95 fikaroanany io boky voalohany navoaka dia tamin'ny 95 ah tamin'izay dia efa ny mbola sy nahalala ny botovasoa akory ah tamin'izay fa ny any mpiaratsiny dia efa nieritrerra hoe tena olomendrika olomasina ty nandeha ny tantara nandeha tamin'ny 2005 dia zao dia nandeha amin'izay la tantarany ny botovasoa natomboka tamin'ny 2006 2007 ka rehefa vita ny tantarany botovasoa dia io moseerisika a rehefa vitany io dia rehefa antsika ny any piara io hita moa zay ataony ia moko sy tompony raha sy any manapaka an'izay fa dia vita moa zay ataony fa nisy fantatro dia ty mato ela ny ela ny tantara sikelikely dia hita hoe sy tokony ho sara misy izy mivady fa rehefa hita ny tantara ny valantena ranjanorovadiny zany a
tena mendrika sy lavitra ny any asi afaka misaraka amin'ny tantarany Pierre fa tena lambana koa ainy fa misarany faty miasarany dia eo tokoa mbola sy misaraka mandraky zao dia vokarany dia afindra toara dia ampiarahana amin'ny toerana ampivadiazy mitovy amin'ny andro mariazy ny famitranazy eo hiany dia hita hoe mendrika vehivavy io mifidy toerana hoe hiara milevina amin'ireo amin'ny toerana misy ny marahakoditra amin'ilay proserie agny igny tamin'ny andro zay hoe mbola sisy fanafody mbola sisy hitra mihisy aretina io a ny fidy an'izay ireo nilatsaka teny ho ambany hiaraka amin'ny kristy miaraka amin'ny rahalahin'ny kristy zandriny indrindra madinika indrindra ailika ny fiarahamony indrindra eo zareo anatin'ny firy taona enimpolo taona tany marana tany misy dikan'izay a ay zavatra nataony dia hita miafarany ramatoa io a bevavy mpivavaka tia zaza tena mahafinarinaizy mpivavaka isanasanazy tapaka efa maty ro io Pierre naharitra firytao izy miaro lasany Pierre de 1919 jusqu'à 1952 firy taona zay telo amin'ny telopolo taona izy mbola naharitra dia rehefa maty izy a misiona tany marana miaraka aminy ary tsy aisarany mihitsy tantaran'izy io roa ka raha ohatra ka misy zavatra tao dia tokony mampiarahany mihisy izy mivady tsy misy hafa amin'ireo ray amandreny masy bafy terezy misy izy any marata ary zay tokoa ilay teny fanolorana ataony monseigneur antsika zao amin'ny boky vao nivoaka tamin'ny volana avril hevitry monseigneur ty fa sinyafa angany ho hita moa zay ataony diocese fa mila fivavahana ary raha ohatra ka tiana kasaina atao olo sambra mila fahasoavana sy fahagagana mila fahasitranana dia araka ny vavaka sy ny fangatahan'ny kristiana io fa raha sy taitra ny kristiana tsy miezika dia tsy ezika io zavatra fa raha tiany kristiana etsehana io hiezika so dia misy teny kely azonao atao ihany ko mikasika an'ireo eveka roalahy zay atao anaovanandreo famadiana zao ihany koa ny anankiray amin'ireo efa nodimandry ihany koa moa milevina any ambositra inona no azonao lazaina mikasika andreo sotra ny eveka voalohany teto mbola sy diocese tamin'izay a ka vikaira apostolika ny fiansoanazy monseigneur gibele namany mpieratsina ary pierre rehefa tinany ray azy ny kristiana tamin'ny 1913 tamin'ity tokontany ity ny mpieratsimy no mpikabary tamin'izay ka miara mihetsika etsika ireo afindra akambagna ho toerany raika ny raiky mpieratsimy efa teto talohan'ny monseigneur gible efa niarany azy roa taloha fa rehefa niverina ho eveka zany monseigneur gible ny pierre no nanao ny kabary fandraisana omby telo natolotra azy tamin'izany any zany zay milazako azy monseigneur gible no eveky voalohany teto efa navadika dia monseigneur tosokola monseigneur gibert manopanina no nanapa-kevitra fa tamin'ny fahazakotaonany diocese ny idiran'ny per finansy tamin'ny volana oktobra raika amin'ny fitopolo sy sivanjato sy arivo dia nalaina tamin'ny fahasambatiny ambatomainy monseigneur gibele ary nafindra ao amin'ny katedraly eo zao eo izao mivatibe tsy fantatrana ho hay atsenina sia satria vatibe mihisy eo fa tsy fantatra na tena ho hay afindra na avelo amin'ny toerana eo fa eo izy sy pierre amin'ny tamin'ity toerany ity zay ny marina dia ilay famadiana azy a natrehako masy fa za te vo tonga tamin'izay teto madagasikara dia hitako mihisy iny nampidirina azy kato dia ireo ray aman-dreny be mihisy manao lambaariny rano efa dafa zao tatoany rapport tsy izy eo tena nadinsyna dia voarara tsy hampanitifiny nyrazana ary tsy tahaty mihisy fa nampandiky izy namihisy nampandalovany diva vahady ty tena tatetika e nandimby an'ny monseigneur gifle monseigneur doyer jésuite ko fa za izy no niaro ny gazy tamin'ny 47 ary nananatra ny vaza tandrayna zay ataonareo sisisisisy eo dia nanome torohevitra amin'ny pretra sisisy hoe afifandraisany gazy sy vaza tanyrahatoany sarotra izy aloha napitra ny monseigneur gilbert ho eveka mpanampy rehefa lasa eveka tetoatara monseigneur gilbert matoany dia nifindra ny ambositra zany monseigneur toye ka mbola agny mandatra ao fa mety tsy hoetsehiny satria sarany hoe rariny ny diocese ny ambositra ihany izy mpialoha lalana amin'izay dia monseigneur tompoko raha monseigneur gibert manotoany izy nandray tetoteny fiandratsoa ary izy mihisy nanafatana ampianakaovinyzy izy zany nanaovako ny fikaroany sy ny tantaranjanyka raro loha mba tonga fa hamitoteraany tena